Ny safidin-janakay. Tantara nosoratan'i Mirindra Salomon. Mantsaka maraina anie madama izany e! Madama a! Ianao ary tsy efa manasa loko? Tsy efa avy niasa izao ianao io? Aiza kosa e! Tena nahasarika be anie ny fangatsakatsahan'ity rano ity e! Ny andro rahateo koa moa efa mafana ka. Eny tokoa. Ah! Zay! Ah! Mangatsiatsiaka ery aho fa voasasa ny lohako. Ah! Oay! Avereno kobanina aloha ilay lohanao fa mbola misy ranon-tsavony ange io e! Sady aza adinihanao be ohatran'izao aho za fa menatra be ka! Andriakako a! Hay ve ka tovovavy tsara tarehy be ohatran'izao no niresaka amiko eto e! Ye! Za koa moa ity miondrika manasa loha ka tsy nahita azy ka. Ye! Avereno kobanina hoa ny lohanao fa mbola misy ranon-tsavony nge e! Oay! Misaotra betsaka. Ary vahiny aty nga ianao? Ohatran'ny hoe endrika vaovao amiko izany ko. Aa tsia ka! Avy aty ihany aho fa nianatra tany Antananarivo tany fotsiny dia izao vao tafaverina aty indray. Eny e! Fa mazotoa aloha ianao fa lasa a! Ie! Azafady kely aloha e! Ovimbinina ohatran'izao foana ve ny sininao iny izany? Tsy azoko antoka intsony ilay hoe mbola hay loloha an'ity aho ko! Ianao koa mora kely re izany a! Tsy zakanao anie iny raha. Raha zakako ity ka! Zakako! Ao, ao andraso. Atoroko anao ny fitondrana azy fa lavidavitra ihany anie iny lalana iny e! Fa inona anefa ny olanao amin'izao e? Hum, mba te hanampy anao fotsiny re aho. Tsy tianao angaha? Eny ary ko, za ve moa handa fanampiana ka. Andraso a, alaiko aloha itsy fehitendako itsy lolohavanao azy. Hum, tsara izany fehitendanao izany. Oviana izany ity no averiko aminao dia aiza indray ianao izany no hitako? Hum, rahampitso, rahampitso ohatran'izao aho no hitanao eto. Eny ary e! Misaotra ary dia mandra-pihaona a! Ie, rahampitso a! Ioo! Ela ery ianao anaka tany. Aa ka variana re ah! Ein mbola tena mahafinaritra be nge ry neny any am-patsakana any e! Ilaina foana ny tandrana io ah! Io no fototry ny fahavelomana eto. Izany ny antony anaovana fanentanana matetika momba ny fahadiovana, indrindra izao handray vahiny izao. Ie, tena ilaina foana aloha ny fahadiovana na hisy vahiny na tsy hisy e! Hafa mihitsy aloha aty ambanivohitra aty ry dada sy neny ka! Marina e! Fa ny olona aty indraindray tsy mahafantatra ny lanjan'ireo tontolo manodidina azy ka! Dia manimba azy ireny tsy am-piheverana fotsiny. Ka izay anie ny antom-pisian'i dada eto an-tanàna eto e! Sady dada anie no mitondra ny vahoaka eto e! Araraoty izany hanasoavana azy ireo. Ty vary voavy ty aloha ry antam-barotsay a! Aiza ary e? Ty, dia ataovy be afo fa maika hiandry omby Koto a! Za aloha andeha hanadio trano atsy ambadika atsy hivantanan'ilay dokotera vaovao. Nareo koa ry neny mampime e! Nareo ary kay izao koa vao hanadio nefa mba be resaka eo. Nefa nareo mba manava-tena mihitsy ka miteny ny olona hoe ny olona tia e! sy ny sisa e! Efa oviana koa moa izany ny teny an-dreninareo hanadio an'io trano io e! Izao efa tontotra ny fahatongavan'ny vahiny vao hanadio. Fa oviana ilay vahiny ry dada no tonga? Anio ka! Humm! Dia hivatana ato amintsika izany ry zareo? Eny anaka, ao ambany ao aloha izy no hivatana fa ilay trano any amin'ny toeram-pitsaboana mbola mila fanamboarana tsara. Hay! Ahoana ry Lendrema a? Aha, zety marina. Oviana ity asanao ity no vitaina? Toa mihitatra foana ity izy. Ka mihinana foana koa anie ny vava ry zety e. Oay! Manatona aty kely hoe ianao? Orzety a! Inona e? Fa tsy le fehy-tendako ve iny ataon'i Zety eny amin'ny tenda iny e? Tena izy mihitsy iny! Miala ry fa tsy mora manana eo a! Nalaiko tao an-dakozia ity hitako mipetrapetraka teo ilay izy vao avy nikaly maraina iny, tsy mahazaka mijery ny bogosite anay indray ry lendrema dia hoe ee. Ah, angamba kosa mitovy fotsiny ilay izy e! Fa inona ny vaovao ry Zety a? Ee, mitovy ihany isika izao e, samy aty an-tsaha aty no anton-draharaha. Nareo anie ao amin'ny lehibe ao dia mba maharaka alohanay foana e! Hay! Izany dokotera izany no avy androany hono ko! Humm! Tsara kosa izany ry Zety a! Tena mampalahelo tokoa anie ny manjo ny vahoaka aty amintsika aty e! Aiza ve ka lalana efa ho adiny dimy no alana vao mahazo dokotera rehefa maharary? Za aloha tsy mila an'izany dokotera izany e! Reny aho marary nify fa omen'i madama fanafody fotsiny dia efa sitrana! Nareo kosa anie ry Zety mba mahita fanafody ihany e! Fa ny vahoaka no mijaly ko! Nenay izao madama kely vao tonga, mino aho fa nitondra fanafody maromaro izy ao. Eh, jereo amin'izany aza moa. Fa tsotra anie izany madama kely izany e! Sady manja izy a! Tonga indray koa Zety sy ny redirediny. Jereo anie e! Ry efa lasa ery alavitra be ery ny gisanao. Jereo fa ho eny amin'ilay tsaramason'olona. Izaho rahateo koa moa maika hamita an'ity asako ity fa dia variana fotsiny aminao eto ko. Mbola ho fantatrao izany Randrema a! Eh, eto ny toeram-pitsaboana. Dia eto izany ianao dokotera no miasa. Ie, mahafinaritra ka. Somary lavidavitra an'ilay trano ipetrahanao izao izy ity ko ezahana ho vita haingana ihany ry trano iray ry fa tena hivezivezy ianao. Ah, tsy maninona izany ka. Tsy tena hoe lavitra anie e, fa lalana dimy minitra eo io. Ary manahoana ny fandriampahalemana ety ambanivohitra ety e? Aa, milamina ihany ny tanàna ety ka. Ireny efa nambara tamin'ny fivoriam-pokonolona ireny, raha misy mila fitsaboana tampoka amin'ny alina dia mamoha ny mpiandry hopitaly ao aloha ary io mpiambina io indray no mamoha anao any an-tranonao avy eo. Fa efa nisy dokotera ihany izany niasa taty taloha? Ie, fa nisy olona an'izay dia voatery nalamina aloha. Zany! Ireo mpiambina ny hopitaly lazaiko anao ireo izao efa hatramin'izay no nanao an'io asa io ary izy no mikarakara eto. Ilay trano ipetrahanao fotsiny no nasiana fanamboarana fa tery e! Neverinay fa ombam-bady aman-janaka mantsy dokotera tsinona ko. Aiza koa re! Aty aho no hitady raha mahita e! Tena marina? Mbola tsy manambady re aho. Tsy dia nataoko zavatra mahamaika koa ilay izy e! Fa tonga eo foana io rehefa fotoanany. Marina aloha izany e! Nenay izao ilay vavy tokana io koa mbola tsy manana akory na dia olon-tiana aza ko. Zany! Ie! Io anie hoa tsy mahamaika e! Fa na izany aza efa fotoanany ihany izao ko! Zany a! Aty aminareo aty aho zany no hitadiko. Betsaka ny tovovavy aty a! Dokotera indray aza no sahirana amin'ny fifidianana ko! Zany ve? Ee, ary andao tsika mianaka andeha hody fa hariva ity andro. Hay, eny tokoa. Ndao. Tamana aty aminay ve dokotera? Dia tsy ho tamana ve aho? Eny e, vao tonga kosa anie aho e. Aleo aloha afaka roa na telo andro eo dia valiako izay fanontanianao izay e. Asako, sao dia efa tsy tamana. Ivitanako vavony io ndry, ao fa ivitanako vavony ndry. Ivitanako vavony io ndry, ao fa ivitanako vavony ndry. Aa, aleo tia ny hafa, tia ihany ny tiako. Ah, ary fa maninona ianao e? Ary toa latsaka hatramin'ny ranomaso mihitsy? Humm, tsy maninona ka. Ee ee, zay iny avy ve dia hampalahelo anao e? Jereo fa simba ilay terena fatifaty. Tamin'izaho natsaka rano dia hoe mba hilolohavako siny hono ilay izy. Ah! Andao amin'izay ary tsika hisakafo fa efa miantso mamanay ka. Ndao ary e. Hum! Mazotoa daholo e a! Ary aiza izay teo? Shh, nga iny maha samy hiditra eo akory e! Niady tany indray izany i Anta sy Zety a! Nareo ireo hoa mba misy saina fa efa lehibe ihany anie e! Ny zanakao mihitsy no tsy mahay mipetraka ko! Efa fantatra ihany ny hadalan'i Zety. Sady i Anta hoa toa hafahafa izany e! Fa marary angaha ianao anaka? Ny oran kely no sariny iny an! Aa tsy maninona fa malaindaina fotsiny ka! Mazotoa dokotera, aza mihafahafa mihitsy. Izao ny aty aminay e! Aty amintsika moa izany ko! Eny tompoko. Dia tsy mahalany vary mihitsy ndry ry Anta? Neny koa izany e! Nga moa io tsy maintsy ho laniana foana e! Andeha hanasa an'ireto lovia ireto aloha za dia andeha hamonjy ny efitranoko fa tena reraka be za zany ka. Ataovy fotsiny ao akia ireo fa maraina vao sasana a! Aa, aleo ataoko izao ry mama a! Atsaka maraina aho mantsy rahampitso e! Saromeo fotsiny re tsy varin'i Zety io aloha a! Eny ry mama a! Kay! Iza no manampina ny masoko izany? Miesora fa tsongoko a! Kay! Hay maharary! Fa maninona koa izao ianao no manongo? Tsia ka ianao manaitra ahy ko! Fa mba afaka mipetraka eto akaikinao eto ve aloha izaho e? Aleo mantsy manontany ihany fa sao dia voatsongo eo indray. Azafady indrindra re a! Ianao tsinona nanaitra anah loatra teo ko! Tsy maninona e! Ohatry e! Ary toa vao tafapetraka dia toa nitsangana indray koa ity ianao? Ka mbola maika aho. Ah, tonga hono aho dia milaza hoe maika izy nefa hitako mipetraka fotsiny teo. Ary, ary tena lasa izy ma. Azafady re a! Mba andraso kely vetivety moa e! Fa ahoana e? Hono hoa? Mba azonao lazaina amiko ve aloha ny anaranao e? E, Ndrema aloha ny anarako e! Ianta ny anarako. Veloma Ndrema! Ianta! Ianta! Mba andraso kely vetivety moa e! Ah, le Ndrema a! Eish! Ahoana ry Zety a? Ohatry e! Ary nga nareo tsy handeha hiandry gisa e? Mbola handeha mihitsy aho io fa nanaraka an'ity amalona nirahana natsaky ity aty. Tonga aty indray kay kala Zety ty. Ii, tonga indray Zety, tonga indray Zety e! Nareo ihany no manao amalona matsaka aty ko. Shh! Aa, andeha fa mandra-pihaona e! Eh, Ianta, rahampitso indray ah! Mandra-pihaona any amin'ny dokotera any e! Efa mitady an-dry ao izy a! Orizety a! F'inona ny an'ilendrema e? Fa iza hoa iny sipa iny e? Hay dia efa mihinan-kena tsy fantatra anarana an! Eh, zety koa re zany dia mahita lazaina foana ka. Eh, hitako anie nareo teo e! Tandremo ihany ry Lendrema a! Vao omaly aho nolazainao fa mirediredy. Fa, ohatra e, fa iza zany le madama kely nolazain'i Zety? Tena tsy nampoiziko indray zany a! Eh eh! Efa madama be izy izao, efa vadin'ny dokotera! Maninona? Zany ko! Lasa aloha za fa efa sasa miandry ao zay ny gisa keliko e! Zany hoe ho vadin'ity kala kely ity zany le dokotera vao tonga ao ve? Izy rahateo koa moa avy nianatra tany Antananarivo ka. Eh eh! Dia mahamoiza aloha zany Randrema fa tsy misy paika intsony ko. Oay marina! Adinoko koa ny nanontany an'ilay fehin-tendako nataon'i Alan namaly e! Izy koa moa teo toa ohatran'ny mikoropaka hafahafa izany ko. Toa hitako hafahafa izany hoa i Anta raha vao tonga Dokotera Andriamihaja e. Ny hadalany re rangahy ty a! Hum. Asa ze mahalasalasa ny fisainany eo. Ary sao dia mba raiki-pitia amin'i Dokotera ary izy iny e? Ianao anie tokony mahalala tsara izay mahazo an'azy e! Aza miteniteny foana e! Maninona ka? Raha toa izany tsy ho loza! Fa ahoana? Dokotera efa manambady ary ve hahalasalasa ny fisainany e? Adala ikala kely iny raha izany. Mbola tsy manambady hono izy ko. Ntso. Efa tafaresaka ihany anie izay sy dokotera e. Olona ohatran'ireny ve tsy efa manana fofombady e? Sady tsy fantatrao koa izay tena any an-tsainy any fa ny zanakao ny adala e! Tsy maintsy seranina fa toy ny tsipolitr'antitra. Mino aho fa tsy tongatonga ho azy izao zavatra rehetra izao a! Tiako aloha raha i dokotera ny vinantoko e! Enao koa ty toa hanampy trotraka ka! Maninona? Mama! Mama! Mba raiso kely ity siniko ity azafady e! Fa oviana indray ianao anaka no tsy mahazaka siny miakatra eo amin'ny tohatra eo? Hay, azafady re ry mama a! Toa mangovingovitra izany aho tsinona ko. Aa, sao marary ianao anaka? Antsoy ny dokotera! Aa, ry dada, avelao fotsiny aho hiverina hatory aloha. Tsy mazava amiko mihitsy a! Hitanao izay ramatoa, ndana adino izay zavatra mahazo ny zanakao. Anontanio izy. Aleo izy ho any e, rehefa tsy zakany ve tsy hiteny eo ihany izy? Ndana hoa. Midira manaraka e! Ah! Manahoana dokotera? Ah, salama ry se. Ah, fa manino ity ratra be ity? Ao tonga dia mipetraha avy hatrany eto ambonin'ity seza ity aloha. Kay. Ay, kay, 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 kay. Fa misy inona ry se ity tany no dia maratra be tahaka izao mihitsy ny tongotry se ah? Niasa tany aho re dokotera. Niasa tany aho dia variana kely izay any kay ka nitsatoka tany amin'ny tongotro ilay angady dia io izao hitanao izao io ka. Tena lasa lavitra izany sainareo izany an! Ny tongotra indray ity no voaasa. Aza dia mampiomehy aloha ianao dokotera fa tena efa marary mafy anie izy ity e! Somary marary izy dia madio tsara ny fery amin'izay e! Jereo moa ry dokotera, tena tsemboka mihitsy ny vatako iray manontolo hosoranao an'iny zavatra iny ilay izy ko. Mba tonga taty amin'ny hopitaly aho seko. Ah, fa nisy olona nanampy ahy anie za ry dokotera e! Dia izay no nahafahako nandeha miadana dia miadana teo. Ao fa tsabointsika izy e! Fa mila miaritra kely fotsiny an! Kay! Ay! Maty aho marina! Zahay fa vita! Asiako fanafody dia miverina ianao rahampitso manolo passement. Kay! Dia mbola ohatran'izay ihany ve ry dokotera izany rahampitso? Eny ary e! Ody ô! Mahazo miditra ve za? Mahazo miditra ianao ry marary an-tsaina. Inona no azoko anampiana anao? Terendry dadaka aty aminao fotsiny aho fa marary hono ko. Azonao antoka anefa ve fa tsy marary ianao? Chut! Dokotera koa tsy marary izany ako ary tsy mila fitsaboana koa fa mba nankaty fotsiny aho mba hampitsahatra ny ngongongon-dry dada ao. Hay ve! Ka za koa aloha tsy mandray olona tsy marary ka! Chut! Dokotera koa izany! Vazivazy ko izany fa fa tsy misy olona raisina intsony. Izany e! Aleo ary atsy ivelany atsy tsika no mipetrapetraka aloha e! Rehefa tonga ny ora fisakafoana dia mba miara-mody izany. Ndao ary e! Ihanta, hmm? misy zavatra omeko anao. Inona izany? Ah, andraso alaiko. Ao mba akipio ny masonao fa ato aorianako ato ilay izy. Tsy mandainga ah! Raikitra ary e! Zahay! Oay! Toa le fehin-tenda! Fa taiza no nahazoanao an'ity? Hay, hitako ihany! Adinon'izay teo am-pamafana tokotany ity tamin'ny maraina dia nalaiko. Fantatro fa ity no mahaverivery saina anao. Ah! Henatra kely aho. Misaotra e! Le hoe mahaverivery saina ahy aloha, eny e! Nieritreritra ihany aho hoe ho tezitra ny tompon'izy ity. Fa ny tena mahalasa saina ahy aloha an, dia tena tsy haiko! Tena tsy haiko e! Tena tsy haiko. Zay fa mba efa falifaly amin'izay e! Fa ahoana moa? Ndreo ny mbola tsy manan'olon-tiana hozy dadanareo? Niteny anao an'izany ve dada? Ie, fa marina aloha ve izany sa tsy marina? Ny taloha fa zao efa manan'olon-tiana. Hay kosa, dia mba iza ary hozy izany e? Any izy any e! Za koa manana olon-tiana de any koa izy any e! Aa ndao amizay hody fa masaka zay ny sakafo ka! Zay anie ndry de nahazo fanafody hoa e! Narary hoa ndry tonga teo de efa niresaka tamiko de sitrana. Tsy za zany le olona nolazainao teo? Aiza koa e! Zety faniraka tsy mba malaina, zety faniraka tena misaina, zety faniraka be tantaraina, zety faniraka, zety faniraka. Kay! Aza mitoraka ry anona! Maraina anie izany e! Fa inona izao no mahavariana an'ity ato ka? Jereo nge le gany e! Efa eny amin'ny volon'olona ny sasany! Mandreraka Ksksksk! Ho aiza averena fa ataon'i Randrema mahazo amin'io volony io reto a! Ksksksk! Raha tsy teo aho izao dia ahoana ka? Raha tsy teo i Hanitra dia tsy variana ohatr'izao aho. Variana teto aho fa mbola mamorona an'ilay hirako lay be teo nefa notapahan-dry fotsiny ilay izy. Sh! Ahoana izao no lazainao amin'ny tompon'io vola io? Jereo nge e! Lany lekana daholo ilay ravin-tsaramaso. Esy! Bandy mora lamina Ralendrema e! Sady oviana koa io vao afaka hakaty indray? Fa nahoana ka? Nga izy tsy eto sa? Maratra mafy ledala an hono ko! Voatomboky ny angady vao maraina teo ny tongony. Asa koa izay mahalasa saina azy eo. Tsy mba mifantoka amin'ny zavatra atao mihitsy. Zay indray izay tsy ho vavany. Marina izany ko. Raha tsy teto ary asa izay nahazo azy teo. Fa naratra be mihitsy. Eny hoa! Fa avelao izany ho any fa tsy. Ho aiza izany izao ty? Andeha hakaty amin'i Zety ako. Sa tsy tia Zety ve za mba miaraka miandry kana amin'i Zety? Dia tsy bedin'ny dokotera ty ve? Fa heverin'i Zety fa vadiko nga iny e! Namako fotsiny iny! Eh eh, zany ve? Ie! Hiara-hody amiko zany ianao? Fa tsy tian'i Zety nga miara-mody amiko sa ve za kizitina be? Ah! Tiako ka! Fa atoroko anao ny tranon-dry Lendrema dia mba aterinao eny ity angadiny ity rehefa mody tsika zany a! Raikitra ary ankizy Zety malala a! Dia lazainao izy hoe Niaraka an'i Zety niandry vorona aho e! Fa tandremo mijanona ela any ianao a! Inona daholo ary izany le. Bandy tsy milay mihitsy iny e! Eny ary e! Ody ô! Oay Anta! Haninona aty ianao? Hanatitra ny angadinao aho. Hay! Misaotra ry. Izao, saika ny tany misy anao teny amin-dry Zety teny am-piandrasana vorona teny anie aho no nahare fa hainao hono naratra e! Fa inona aloha izany no itadiavan'i Anta e? Tsy hitady anao moa izany fa. Hanatitra an'ilay fehin-tenda? Oay! Hay! Tena afa-baraka anao aho fa tena adinoko ilay izy marina! Tena miala tsiny fa tena adinoko indray re ilay izy ry Ndrema a! Sady tsy tadidiko hoe napetrako aiza moa ilay izy. Tsy maninona re a! Eny e, fa misaotra betsaka aloha mitsidika e! Ein! Izao ny ato amiko ato ry Anta a! Humm! Ianao irery nga ny ato? Ee, za irery no atoko. Izany hoe efa maty avokoa moa izany ny ray aman-dreniko e. Za zaza lahy tokana rahateo. Za vavy tokana. Fa izao, misy zavatra ambarako anao izay ry Anta. Lazao ary fa mihaino anao aho e. I Anta, tia anao aho. Tia aho e? Eny e! Ahoana re izany e? Aa e! Za anie tsy hanadala anao fa tena vonona hampiakatra anao ho vadiko e! Vonona ny hiteny amin'ireo ray aman-dreninao. Efa nampoiziko ihany, ary izany no namparary ny lohako. Aa! N'inona ry Anta? Ny ho tohin'ny tantarantsika. Tsy azoko. Andeha aloha fa mandra-pihaona ianao e! Sahady kosa ve? Mandra-pihaona ary e! Tsisy hisakafo mihitsy izany ianao ry Hanta na dia kely aza? Tena tsy te hihinana mihitsy aho ry mama a! Fa, fa maninona i Hanta? A? Tsy maninona ary dada a! Tsy maninona fa malain-komana fotsiny aho dia izay. Kanefa tsy manindry sakafo ny zanakao. Misy zavatra mahazo anao mihitsy ka! Avelao izy fa efa tsy maninona hono izy e! Eny ary ko! Ary nanao ahoana ny dianao tany? Efa azo ifindrana ve ilay trano? Efa vita tsara mihitsy ka! Mifindra rahampitso izany dokotera dia mba manampy azy ny iray aminareo mianaka fa mbola misakafo aty izy a! Hay! Aleo fa hifandamina izay ary e! Aleo fa ampiako izy dia i Neny mahandro sakafo izany e! Fa avelao amin'izay ary eto mba hatory aloha aho. Eny ary anaka, apetrako eto ity varinao ity dia minana ihany na dia hoe kely fotsiny aza. Eny re ry mama a! Zay fa soava mandry daholo nareo e! Soava mandry ianao anaka a! Ihanta, Fa manao inona aty ianao? Tsy salama sa? Hanampy an'i dokotera aho fa hifindra aty amin'ny hopitaly amin'izay hono izy. Mbola handray marary nefa izy dia tsy maintsy miandry eto aho e! Ary nanahoana aloha ilay tongotrao e? Efa mandroso salama re a! Hanolo passement fotsiny sy inona ko. Ndrema a! Oviana ianao no afaka hilazako? Midira manaraka. Azafady aloha ry Anta, aleo rehefa manaraka tsika miresaka, any a! Tsy indray ary ô! Manao ahoana dokotera? Salama ihany. Ianao no manao ahoana izay? Efa mandroso salama dokotera. Ah, tsara kosa izany. Ary tsara resaka ery ianao sy i Anta a! Ee. Tsy hoe nanara-maso anareo akory fa sendra teo am-baravarana teo fotsiny aho e. Dokotera koa re izany. Aa, tsy maninona anie e! Ao ary jerena izay marary an'se fa sasa-miandry ahy izay Anta e. Io re dokotera, io. Zay dia vita. Efa tsy narary intsony nanaovako azy e? Ahaha, tsy narary ka. Mangirifiry kely fotsiny. I Anta ô! Ho avy kia fa kely sisa. Azafady mampiandry a! Sioka. Ka efa vita ve moa ry dokotera fa somary maimaika ihany anie za ty e! Hay, hanoratra an'ity carnet ity aho sisa dia vita e! Ty ary. Ee, misaotra betsaka dokotera a! Drema, mba andraso vetivety aho. Humm, tena mbola marary be ny lohako ry Anta. Ka. Humm, mandalova any an-trano hariva raha afaka ianao e. Izay aloha fa lasa e! Eny ary ko. Humm, arako ny tantara a! Ah! Ny tantara inona izany? Notsapaiko teo ndry ma fa tena saro-piaro aminao izy a! Fa inona no nambaranao azy ka? Izay izany no nahatonga anazy hafahafa be tamiko teo? Ie, tena tia anao izy sady saro-piaro ery. Ka efa namboraka fitiavana tamiko izy e! Izaho koa tena tia azy fa mbola tsy niresahako taminy izany. Izany ve? Tsy olana izany ka! Aza manahy ianao fa resahako izy amin'ny fihaonana manaraka. Hevitra mantsy izao izy iny hoe miaraka isika raha le fitsapana nataoko azy teo. Aza hitako. Sitrana ve ry Lendrema a? Efa mihatsara fa misaotra e! Ary aiza ny gisa ry zety a? Toa mandehandeha eto an-tanàna amin'ity salasalan'andro ity nareo nefa ohatran'izao nareo tokony efa any an-tsaha any isan'andro. Aiza koa fa raha tsy hiandry vorona foana koa ry Lendrema no atao raharaha. Enao fa hono ary zety a? Hum. Tena mpivady marina ve hoa i Hanitra sy ilay dokotera iny e? Tena zay aloha no tsy haiko a! Fa i Hanitra anie tsy tia an'iny e! Lehilahy mahantra kely izay no tiany, tokan-tena, tsy manam-pahaizana e! Iza izany ry Zety? Aa! Alao aloha tsy lazaiko sao somparan'ny sasany eo. Ataoko ihany koa ny tsy miha ry Zety a! I Hanitra anie izao ka any amin'ny dokotera e! Efa kamo izy handeha any fa ny ray aman-dreniny foana no manery azy ho any ko. Izany ve? Iza ihany ary izany no tena tian'i Anty e? Tena zay aloha no tsy haiko a! Izy aloha tsy tia olon-kafa e! Tsy maintsy hoe zay mifanerasera aminy ihany. Hum, eny re ry Zety a! Nefa dia lazaiko amin'i Zety a! Hoe inona? Fa misy olona hiresaka an-dRahanty izay ao amiko ao Rariva a! Olona haka vady azy. Ii! Tsy miraharaha an'izany izahay a! Sady i Anta ve dia hanaiky ho any aminy hariva izany? Ny rainy koa tsy hanaiky an'izany mihitsy ka! Hikarakara sakafo aho aloha ka! Andao handroso ry Zety a! Eh eh! Aleo mihitsy aloha za handeha hiodikodina kely any. Dia tandremo ary sao fanina eo. Neveriko fa tsy ho avy mihitsy ianao ko. Aa, hanatitra an'ity feteny ity fotsiny aho dia hody ka. Sady efa hariva be rahateo koa ny andro. Ka ento ary aloha ilay resakao teo e. Aza tantaraina amiko ny aminareo sy dokotera fa efa fantatro. Soa fa adinoko marina. Mandalovana aminy hono ianao rahampitso a! Izay ny hafa fa niresahako taminy mantsy hoe handalo aty aminao aho izao. Ohatray. Fa inona izany no tadiavany anà hono e? Tsy haiko. Fa izao ry Anta, mangataka aminao aho a! Raha mba sitrakao dia mba valio izao ilay teniko raha mety. Sioka. Ka mieritreritra ny ho vokany ary Ndrema dia mangorivitsika be mihitsy ny tenako iray manontolo sady marary ny foko ah. Ihanta, fa inona daholo ary izany e? Teny tsotra anie no angatahako aminao ary tsy hanery anao izany mihitsy aho na oviana na oviana fa izay safidinao ihany io e. Eny e, nefa ny vokatr'izay hoy aho, eny ry Ndrema a, tia anao koa aho nefa. Aa, izay monja dia ampy re ry Anta a, izay vokany ihany iarahantsika mizaka fa aza matahotra ianao. Oay, be dia aty aho fa aleo handeha amin'izay ka. Andray kosa, dia tsy mba avelanao mamihana anao ve na dia hoe hanoroka ny andronao fotsiny aza? Eny ary e. Dada! Hay elah mpanadalan-janako. Fa iza tompoko ny zanakao nadalaiko dia ahoana moa izao fomba hidiranao an-tranoko izao e? Ha? Na dia tsy hanaja azy ianao tompoko dia ny tenanao hajaina fa mba lehilahy lehibe sy manamboninahitra ihany e! Akombony ny vavan'lah, za le ty ny dadan'i Anta. Maninona? Ka n'inona? Zao no lazaiko an'lah a, zay tsy mila olona ohatran'lah, atsaharo hatreo ny fanadalan'lah an-janako raha tsy te hahita loza avy amiko elah, azon'lah zay? Modia ianao ry Anta, ndao! Ndao a! Veloma Drema. Nécessaire, mama. Aroako izay ny ranomaso ka. Ka tsy azoko anie ry mama e. Maninona ary mama natao an'izany a? Zany ry mama efa lehibe. Lehibe ianao dia tsy manaja ray aman-dreny intsony. Any an-tranon-dehilahy no alaina amin'ny andro hariva. A? Mitonia aloha ianao rangaha a! Ampy izay. Zaza ratsy taiza. Tara loatra ary ny filazan'i Zety anah fa raha tsy izany nahita raharaha tsara nareo a! Tsy mahazo mivoaka an'ity trano ity ianao manomboka izao. Sao dia mba mafy loatra kosa izany rangaha ty a! Mahafantatra ny ataoko aho ramatoa ty a! Avelao izany handray andraikitra rehefa tsy mahita ho lazaina aminy ianao hatrizay. Dia efa impiry moa ianao no nasaiko nanadina an'izay nahazo an'i Anta? Dia ahoana? Izao ny vokany. Izay ny teniko izay e! Tsy mahazo mivoaka an'ity trano ity intsony ianao. Olona tsy misy fotony ireny nanalana baraka anà. Hatrizay kosa ry dada. Ary ajanony io tomany io e! Dia izay sy izay ny zava-niseho re ry dokotera a! Zany an! Izany hoe vao nanaiky ny fitiavanao izany izy dia tratra nareo? Izay mihitsy ka! Tena masiaka loatra aloha ilay dadan'i Anta dia mahatahotra ahy e! Tsy maintsy hanampy anareo aho ka! Mbola miala tsiny ihany aloha tamin'ireny zavatra nataoko ireny e! Fa nentiko hitsapana anao fotsiny anie ireny e! I Anta aloha efa ela ihany no fantatro fa manana tiana. Hay ianao ilay izy? Hum, tsy maninona re dokotera a! Za aza anie nihevitra anareo fa hoe efa miaraka mihitsy e! Izany rahateo no malaza eto an-tanànako. Eny e, tovovavy mahafinaritra tokoa aloha raha i Anta e! Kanefa efa nareo no miaraka ko! Ao fa hanampy anareo aho e! Hum, misaotra betsaka re dokotera a! Zay fa mandra-pihaona re dokotera a! Ie, dia mba ampandrosoa izay olona izay azafady e! Sioka! Oay, manahoana tompoko? Hay mbola elah ihany. Tena tena mifona tamin'ilay zava-niseho omaly ary aza matahotra re nareo fa tsy hanadala ny anty izany intsony aho fa tena haka azy. Lasa elah mandeha fa tsy elah mihitsy no miendrika ho vinantoko. Kanefa anie dia za no tian'ny zanakao e. Lasa ary ilay jilambo ty ah. Zao ny zanako manjary marary. Marary hoe e? Marary le ty ah, lasa elah sao ho darofako eo. Fa inona izao tabataba izao e? Aty amin'ny hopitaly anie tsika izao ry Monsieur Ranjato e. Azafady dokotera fa sendra ze jilamboto ah. Ahoana ny anao izay? Andao re dokotera vonjeo fa tena marary anto aho ah. Ko ilaozanao miady aman'olona eto fotsiny? Andao re dokotera. Avelao aloha izy hatory kely ao e. Efa tsy maninona intsony ve io dokotera? Somary mareforefo ny fony Anta ka mety hisy fiantraikany aminy ny fifomanianareo. Za anie Ranjato efa miteny anao foana e! Zao le zaza marary. Vehivavy lehibe efa may lehilahy io ka zaza ahoana e! Ianao koa ty! Za kosa aloha tsy hanaiky velively izao zava-misy izao a! Tsy sanatria akory hiditra amin'ny resa-tokantranonareo aho fa mampitsabo ahy dia manana adidy hiteny aminareo aho mba hahatanteraka izay zavatra mahafalifaly an'i Anta e! Tena ho reraka izy raha mbola hitohy ny alahelony a! Misaotra re dokotera a! Tena misaotra anao. Mama a! Mama ô! Ahoana akia? Mba omeo ranon-tsiramamy kely ne aho azafady e! Angaha tapatory sady ny zanak'i dada e! Hum? Mangetaheta be aho ry dada a! Fa aza manao reraka be aloha ianao ry Anta a! Eny dokotera a! Dia mba mitsikitsikia amin'izay fa aza miverin-tsaina be sahala amin'izao e! Ianao ve tsy maika handehandeha any amiko e? Zay! Zay fa angata-dalana aloha an! Efa betsaka koa izay ny marary miandry ahy eny amin'ny hopitaly eny. Hitanao ve ny fiovan'ny anta raha vao hita ny dokotera? Ka zay no mampitsabo anazy e! Tsy hitako anie izay hifikirany amin'iny ndray mandremy iny e! Ka avelanao handehandeha any amin'ny dokotera araka ny resany teo ve izy io izany rehefa sitrana e? Tsia, inona moa ny olana? Ilay ndremy iny ihany no halako ka! Mandroso ry Anta, efa salama tsara? Ie, efa salama tsara ka. Io variana ao an'efitranoko ao io Ndrema. Mandehana mankao fa zaho mbola miandry marary. Eny ary e, misaotra. Iza ary aho raha hainao ô? Aza esorina ny tanako fa mitenena fotsiny a! Iza ary? Le mpanjakan'ny foko an! Dia iza koa? Le rivotra iainako sy masoandro manafana ahy ary le miaina amin'ny alalan'ny herim-pitiavako koa raha tsy mahita ahy dia marary. Tena tsy nanantena nahita anao intsony aho ry Haiko a! Afaka mipetraka eto akaikinao eto aho ve? Ao e! Ao mipetraha. Nahoana moa izany tsika no tsy hifankahita? Tsy matoky ny herin'ny fitiavana angaha ianao? Nikasa hianoka paradisa eo anilanao aho kanefa voarara ilay izy. Sioka. Mafy amiko loatra izany ry Drema. Tsy ianao irery anie izany e. Kanefa ataoko aiza moa izany ny fiainako mahantra ry Hanta fa tsy maintsy miaraka amiko eny foana. Inona no ataoko hitiavan'ny rainao anà? Hanekeny ny hikambanantsika? Adala i Dada ry Ndrema. Tsy fantany akory izay zavatra ataony. Nefa te hilaza aminao aho anio ry Hanta a. Tsy fahendrena koa izao manao an-ditra izao. Sao dia tsy hahasambatra antsika koa izao ry Hanta fa andao aloha tsika mba handinika ihany e. Ah, lazao izay tianao ambara ary e. Aleoko mahita anao ihany na dia tsy miaraka aza tsika toy izay hahita anao mijaly tsy hivoaka ny trano ry Hanta. Hay tsy tia ahy ianao izany. Hum, i Hanta. Ka fa tsy tia anah ianao. Lanjalanjaina kosa re ny fitiavana e. Ny ahy efa mitanila ny aminao manontolo ny lela amin'izany e. Nefa izany indray mbola nasetrinao azy. Tsy hitako intsony ny antony havelomako. Enta, aza miteniteny foana moa e. Tiako anie ianao e. Tena tiako loatra. Ka za koa anie tena tia anao e. Tena tia anao foana na ahoana na ahoana. Ao ary fa hanandrana hankany aminareo aho Rariva e. Ndrema, sao dia. Aa ry Anta, tiako ianao dia tsy maintsy hijoro aho. Ody ô! Ody e! Atry, ahy mbola elah ihany, inona ny itonatonanan'lah aty? Manahoana tompoko? Saika mba hiresaka aminareo mivady aho. Fotoana fohy monja no mba angatahako re a! Tsy mila lty a! Lasa elah mandeha dia ny mbola tsy tezitra aho. Dia tsy mba afaka ny hilefitra mihitsy izany nareo nefa efa izao no mahazo ny zanakareo? Fa tsy elah ihany angaha no nahatonga an'izao a! Fa inona loatra re ny antony ramose a? Tsy tiako le ty a! Tsy mila azavaina lava be zay! Kanefa anie dia tian'ny zanakareo aho e! Mirosoa ihany elah fa ty kibay ty no hitsenan'lah eo! Mirosoa! Sao dia mba diso saro-piaro loatra kosa nareo e! Fady dila amin'ny fitezaina ny zanakay ve zay e? A! Lasa elah hoa mandeha sao tsenaiko sy zerako amin'ity kibay eto an-tanako ity. Lasa elah mandeha! Eny ary e, andeha anefa tsarovy fa za ihany no fanafodin'i Hanta. Aleoko le ty mahita azy maty a! Dada! Hay ve ka tsy natory ianao anaka? Any an-dakozia miandry anao ramatoa. Nahare ilay tabataba teo izy dia niarina. Ndao amin'izay ho any an'efitranonao ry Hanta a! Ok aloha ry mama a! Andao re fa tsy ilaozanao mitazana an'iny olona efa lasa iny e! Drema a! Drema a! Tena tsy hahita azy intsony aho raha sitrapon'i Dada! Drema hoa! Drema! Mampalahelo ahy loatra ianao anaka a! Tena tsy sitrako izao fijaliana iainanao izao e! Ary nahazo fanafody tany amin'ny dokotera ihany ianao? Ie. Ndeha hatory aloha ry mama. Dia aza mahaly be ohatran'io mama ka. Za anie tsy maninona e. Tsy azoko. Toa nanjary falifaly teo indray i Anta e! Aleo izy ho any aloha ka. Zay, bonne nuit mama. Ramatoa a! Mba mifohaza amin'izay fa maraina ange ny andro e! Hay tokoa efa mazava be ny andro. Ody madama a! Orizety a! Ary inona koa ty manao sarin-doha be vao maraina ity? Tena miketriketrika be ny lohako io dia tena mifahatorako aloha fa mitady hitresatresaka mihitsy. Tsy vao mainka ve akia hamparary azy ity anaovan'i Riana azy ity a! Ka tsy hitako intsony izay atao. Tena tsy andriko mihitsy izay mifohazanareo hakana fanafody. Ko nga aho misy fanafody intsony izao e! Ndana re eto any amin'ny dokotera izy rainy a! Hay, andraso ary homana vetivety aho e! Tena marary izy izany madama a! Aleo mihitsy manantona dokotera dia any hita tsara hoe inona mahazo anao e! Eh, marina mihitsy izany ko! Ndao amin'izay ary e! Ndao! Za hikarakara sakafo aloha. Ô dokotera a! Fa ahoana e, toa tonga maraina be nareo zany? Maharary andoha ny kala zedy dia io nentiko io ka. Aiza akory zedy dia efa tena fatorana be ohatr'izao mihitsy ve izy ity a? Etsy hoe jereko. Day! Moramora ihany ianao dokotera fa maharary ne io e! Aza dia sarotiny loatra moa e, mandreraka ka. Aleo aloha hijery fanafody aho dia mihinana avy hatrany ianao e. Zay ny ndry zay. Ah ah ah, aza asiana an'ilay taka mifanjaitra kely iny fotsiny fa za tonga dia tsy mahatsiaro tena raha vao tsindromina an'ireny a! Ka reny mihitsy zao no mahasitrana ko, dia ahoana? Odry, ary toa Fa misy inona dokotera a? Dia sanatria ve nisy olona tafiditra tato e? Tsy mino aho nefa ka. Ny vola ry reto toa tsy nisy nipika. Fa nisy inona e? Misy boaty fanafody maromaro tsy hitako. Le saika omena ahy ve? Fa nankaiza? Sao dia mba diso fipetraka ary? Raha nafindrako anefa tena ohatran'ny tadidiko ihany ka. Ihanta a! Ihanta a! Efa masaka anie ny sakafo e! Angaha ndry tsy noana e! Fa angaha mbola matory foana koa ikala Ihanta e? Za aza gagako! Ary toa ela be nareo tany? Asa koa anie ramatoa fa nisy fanafody maromaro tsy hita tao amin'ny dokotera tao e! Fa nisy olona tafiditra ve? Tsy hay e! Mbola mikaroka eran'ny trano izy ao. Ary Zety nanao ahoana? Aa, efa nahazo fanafody dia nasaiko naka aina aloha androany fa olon-kafa no hiandry an'le gisa be dia be ireny ka. Mety izay ka. Ihanta a! Ô ry Ihanta a! Tena matory ny zanakao. Asa re fa dia tena tsy mahare mikofoka mihitsy aho na dia kely ary a! Ty ramatoa ty koa. Mikitsaho ianao hitazanako azy etsy amin'itsy lavaka kely itsy e. Eo ary e! Ranjato a! Fa inona ity mampivaloarika anao? Ka, ka, fa tsy misy olona hitako ange eo am-pandriana e! An? Loza, loza ramatoa fa io miavatra be eo amin'ny tany io i Anta! Ny zanako! Maninona tsara? Mandehana maka famaky hamakiana an'ity varavarana ity. Zety a! Zety a! Zety! Ny zanako marina. Ihanta a! Ihanta fa maninona akia a? Ihanta, Ihanta. Valio. Zanako e. Valio akia moa izay a, aza mijanona mikosoka ny tanany ianao ramatoa abiseho. Ka mba manala be anie ity tanany ity rangaha ô. Fa aiza foana koa ary zetin'ny rana hiantso an'i dokotera teo e. Ihanta, mifohaza akia fa aza manao an'io a. Fa naninona ary izany? Dokotera, avoty ny zanako dokotera. Aleo aloha jerentsika, aleo aloha jerentsika izy. Tsy haiko izay mahazo azy re dokotera fa tsy mety hifoha ny zanako a. Mba vonjeo re dokotera. Andray izany zavatra mivoaka ny vavany. Naninona tao ary kala ihany ity? Nanao ahoana re dokotera? Ilaozanao mihanahana fotsiny anie e. Andriamanitra ianao. Tena tena tsy izy intsony ity ry izy mivady a. Ah! Zanako re olona. Maka zanako e. Zanako. Fa nahoana loatra re anako? Ok'izay. Ok'izay ny ranomasonao ramatoa. Aiza ka efa telo andro izay no nandevenana an'i Anta dia mbola mitomany ihany ianao a? Moramora aminao tokoa mantsy izany a! Zanako vao avy tokana izao no nandao ahy, nandao ahy tsy fidiny dia asainao mangina aho. Tsapako tena tsapako izany ramatoa. Zaza miady saina mafy noho ianao. Maty namono teny Anta noho ny fandrarako azy tsy hiaraka amin'i Rema. Sarotiny loatra ianao e. Eny e, tena menatra anao aho ankehitriny. Tena menatra ny fiarahamonina misy anah. Tsy hitako izay atao. Manahoana e! Salama tsara e! Matsaka maraina anie madama izany e! Madama a! Ianao ary tsy efa manasa loko o! Tsy efa avy niasa izao ianao io? Aiza kosa e! Tena nahasarika be anie ny fangatsakatsahan'ity rano ity e! Ny andro rahateo koa moa efa mafana ko! Eny tokoa! Zay! Ah! Mangatsiatsiaka ery aho fa voasasa ny lohako. Ah! Oay! Avereno kobanina aloha ilay lohanao fa mbola misy ranon-tsavony ange io e! Sady aza dinihanao be ohatran'izao aho za fa menatra be ka! Hum! Dia lasa tokoa mantsy ianao ry Anta. Heverinao fa te hahay hanadino anao mantsy aho. Maty ianao. Maty ianao vao nantsoin'ireo ray aman-dreninao aho hijery farany anao. Tsy fanesoana ve izany e? Tsy tokony nandeha tany akory aho fa noho ny fitiavana anao dia nandeha ihany. Tena naleony tokoa mantsy nahita anao maty toy izay nahita antsika niaraka. Dia naleonao koa ve maty toy izay tsy hiaraka amiko? Fitiavana, fitiavana, nahoana loatra e? Oay, fa iza koa izany mitoraka anà izany e? Tena nisy nitoraka tamin'ity vato kely ity mihitsy aho teo a! Eto ny ahy dia tsy hitany eo. Hay koa ve ka i Zety e! Ah, inona ny vaovao ry Zety a? Ee, tsy misy vaovao fa zao matsaka izao e! Miala any Ranta mazoto matsaka isika tiako. Hum, atao ahoana moa fa izay ny lahatra e! Asa ve hoe lahatra tokoa sa izy no te handeha? Namono tena anie no nahafaty azy e! Ah, tsy haiko intsony izany ry Zety a! Dokotera zao andeha hody kely mihitsy hono, malahelo angamba. Ohatra e! Fa andeha hody ahoana koa ry Zety a? Ka ohatran'ny hoe andeha any hono izy hitsidika ny havany koa. Hay ve? Ary mba nanao ahoana izany izy mivady ao e? Ee, hanafatra ny zana-drahavaviny hono madama fa mangina be ry zareo e! Hay kosa! Avelako aloha ianao fa maimaika aho io. Sasa-miandry ahy izay ny vorona kely. Ee, andao ary re ry Zety a! Iôô! Zao ry se a! Eny dokotera. Andeha hiakatra an'Antananarivo aho dia any dia manarotra mijery fiofanana ho an'i se e. Ah, tsy azoko. Te hanampy an'i se aho. Tsara tokoa raha manaraka fiofanana mahakasika ny fambolena se. Izany ve? Ie. Dia tena hoe any Antananarivo mihitsy ve? Ah, eka. Aza manahy se fa tsotra be ray aman-dreniko. I Rova anabaviko koa afaka manampy an'i se. Izany ve? Tena mazoto tokoa dokotera. Aiza indray koa moa izany no hisy an'izany e? Ee, sady izaho no hiantoka ny lany rehetra e. Misy tahiry keliko izay ihany anie ao dokotera dia mba afaka ampiasaintsika e. Hay kosa, mety izany e. Sady miofana amin'ny fambolena se no miofana amin'ny fiompiana. Ny tahiry indray afaka hividianana fitaovana e. Oay, tena misaotra indrindra re dokotera, tena misaotra e. Tsy tiako hitanondro tavy eo se e. I Anty iny efa nisafidy ny handao ity tany mahery setra ity. Ise no tsy maintsy hatrakako. Eh, dia namono tena tokoa moa izany izy dokotera e. Fanafody maromaro mihitsy no nalainy tato fa raha ilay izy avy niresaka anao iny dia angamba tapa-kevitry ny hamono tena. Satria tokoa anie ry dokotera ka niteny ahy izy hoe aleo hono hajaina ny tenin-drainy dia nalahelo mafy izy tamin'izay e. Avy koa moa ilay rainy niteny azy hoe aleoko hono mahita an-janako maty toy izay hanambady ahy. Tena mety izay angamba ny antony dokotera. Mampalahelo tokoa izany ry se. Hum, nefa ve moa rehefa izay ny safidiny. Izay aloha fa hikarakara ny diako rahampitso aho izany. Miomana ihany se fa vetivety aho dia miverina aty haka an'se. Ho faly tokoa izao ireo vanabaviko hahazo namana ko. Hum, ary inona hono ty mampitanondrika? Eh, te hibaby nenina mandra-pahafaty ka zany ramatoa. Aza manamelo-tena re. Ny taratasin'i Hanta aza efa manambara fa tsy manameloka antsika izy. Tsy mitana alahelo amintsika ko inona indray? Na izany aza e, tena menatra aho mahita an'i Rima. Ka atao ahoana ary fa efa rano raraka ireny e! Izy aloha tsy mihafahafa amintsika e, kanefa izany fihetsiny izany indraindray raisiko ohatran'ny tena ohatran'ny hoe maniso an'ahy izany. Ny sainao mihitsy koa no efa voka. Fa heverinao tsy hisy fiantraikany amin'ny saiko ireny e? A? Tena sarotra loatra ny mitondra ny tanora ka. Tena sarotra ka mila fitandremana. Sarotra ny mampifanaraka ny safidinao sy ny safidiny. Tena, tena sarotra e, sarotra. Eny e, isika koa indraindray tia tena ka mitady hanao tsinontsinona ny safidin'ny zanatsika. Tena. Tena ifonako re ramatoa a! Oka re izay rangaha ô! Efa izay, efa izay ny safidin-janatsika. Safidin-janatsika tokoa e! Ny safidin-janakay. Tantara nosoratan'i Mirindra Salomon.